Amin'izao fahalasanan'i Ramatoa Andriatsiferana izao na antsoiko amin'ny anarany tsotra hoe Rova dia andefa hafatra kely ho an'ny havana rehetretra, hafatra ho fampiononana. Araka ny efa fantatry ny havana rehetra moa izany dia mpinamana efa eo amin'ny 25 taona zahay sy ry Rova. Na tamin'ny mbola nahakely an'i Eva izay eo ampovoany amin'ny sary ity, Eva amin'izao fotoana izao efa manambady aman-janaka. Nefa i Eva tamin'ny maternelle, za no nanatitra azy teny amin'ny maternelle. Dia torak'izany koa i Rova, anisan'ny nikarakara ny zanako aho, i Gos Pablo, rehefa mankany Madagasikara ireny. Nefa i Gos Pablo amin'izao dia efa lehilahy lehibe. Ka midika izany fa efa ela dia ela no nifandraisana tamin'i Rova, indrindra indrindra moa fa ny vadiny Jacquelin. Ny vadin'i Jacquelin moa izany dia batteur tamin'ny tarika nisy anay tany Comores ary tany ny fankafantaranay efa ho 25 taona lasa fa dia nitohy ny finamanana hatraty Madagasikara na taty amin'ny tranon-dry zareo tety Talatamaty na ny tranon-dry zareo eny Ambohipotsy Dia ny nifanerasera foana izahay a, isaky ny mankany Madagascar aho dia any amin-dry zareo mivantana. Dia atsipy koa ny hafatra ho an'ny rahalahin'i Jacquelin a, i Daddy a, Daddy izay manao studio ao amin'ny Miandrisoa dia ny vadiny Corine. Dia ao koa ny zokin'i Lamatoa, zokin'i Jacquelin Lamatoa, i Bena izy mivady. Ka tsy adino koa ny zanak'i Madame Rova, i Eva, ny vavimatoa, dia i Melanie, dia ny faralahy Jaona. Dia apetrako farany ny hafatra amin'i Jacquelin. Fantatro lesy Jacquelin fa tena mafy dia mafy ny fahalasanan'i Rova zao satria dia anatin'ny fahatanorana tanteraka izy fa toa ahoana moa fa ny AVC dia aretina ao Madagasikara tena mandringana, mandringana tanora maro ka dia za tsy manana Tsy mahay miteny ary tsy haiko amin'ny fomba ahoana no ilazako amin'i Jacquelin a ny fahatairako a sy ny alaheloko amin'ny fahalasana ny Rova zao. Tena betsaka ny zavatra niarahana hatrany Comores, hatraty Madagascar, hatra tany Toamasina, hatra tamin'ny tranoko teny Andoharanofotsy a, tonga teny foana ny Rova a. Dia na ny zanako roalahy ara mahafantatra ny Rova tsara satria Rova tena nikarakara an'izy roalahy kely ireo tamin'ny fandalovany tany Madagascar. Ka dia tsy ho vita eto ho hazavana eto ny zavatra rehetretra fa dia mirary fampiononana ho an'ny havana rehetretra, ny havana Andriatsiferana satria ny Havan'ny Rova avy amin'ny amin'ny inona moa izany ny fianakavian'ny Rova tsy de betsaka ny fantatro afa-tsy ny dadan'ny Rova fa ny ato amin'ny havana ato amin'ny Andriatsiferana ny eny Amborompotsy reny izany no tena nifanerasera matetika tamiko ka de mirary fiononana amin'ny fianakaviana rehetretra mbola ho avy ny fandraisako anjara amin'ny fikarakarana ny fahoriana fa ampahafantarina anareo amin'ny fomba tsy eto amin'ny inona moa zany tsy eto amin'ny Facebook eto fa ny nanaovako ity hafatra ity eto amin'ny Facebook dia mba atongavan'ny hafatra indray mandeha amin'ny havana rehetra izay tsy tratra antso, izay tsy nanana intsony ny numéro de téléphone. Zay ary fa dia mirary fiononana tompoko.